Raharaha tapahana ny niviny andrim-panjakana ny fanendrehana ny praiministra Ankoso Andriamatoa Jean-Éric Rakotoarsoa manam-pahaizana mikasika ny lalam-panorenana no resahany tamin'izany ary ny mikasika ny andraikitry ny solombavam-bahoaka maro anisa eo anivon'ny parlementa. Ny andinindininy no entin'ny Lova Ramanantsoa sy Tsiry Rakotoarsoa. Tsy vita amin'ny alalan'ny fivoriana Etsero ho fararaha tapahana ny anivona andrim-panjakana ny fanendrena praiministra hoy Andriamatoa Rakotoarsoa Jean-Éric manam-pahaizana mikasika ny lalam-panorenana raha nitondra fanampanazavana mikasika ny dingana fanendrena praiministra ny tenany. Dikan'le maro nisa zany a dia maro nisa izay manana ny tsasa manina ao amin'ny antenimiera-pirenena. Satria raha resaka hoe maronisa tsotra le majorité simple moa zany amin'ny teny frantsay a tsy lanany zany vondrona antoko zany akory nge efa nasana satria hoe solombavam-bahoaka dimy maronisa zany dia zay no manendry fa matona sinan'io a ary izy koa moa zany araka marafitra hoe rafim-panjakana semi présidentiel ny antsika azy ao anatin'ny fianakaviambe ny rafitra parlementaira régime parlementaira fanao amin'izany rafitra parlementaira zany a dia zay atoko manana ny atsasa manila amin'ny antenimiera-pirenena no manolotra ny anaran'ny praiministra. Izy ty manko tsy resaka hoe fanolorana praiministra fotsiny fa tsy maintsy tsinjovina no avy ny praiministra osy zay gouvernementa zany hoe le maro anisa ary zay ny ilanany atsasa manila zay manolotra de tokony anoana ny praiministra sy ny gouvernementa zany a mandritra n'izy io a miasa ao satria mandeha andolona ny fandaniana ny lalàna sy ny isan-karazany a atsasa manila foana nytadiavina ka raha hoe zavatra tsotsorona le izy hoe zay voalohany manendry a de vao mivory amin'ny manaraka angamba ny antenimiera-pirenena de mety efa ongandry zareo a sasany ndray le praiministra de vao mainka tsy milamina nytanika zay no ilana hoe tokony matotra tsara diny mialoha le maro anisa ry zay no takina hoe atsasa manila ary atsasa manila tena misy fampifehezana zay no ilaina amin'izay miaraka ao fa tsy hoe manendronendry olona fotsiny fa tokony isy fampifehezana hoe vona ny anoana ny praiministra oa zay tokony ataoko totoho sy petatoko ny fanendrena praiministra satria mety ho afa-baraka ny sehatra politika malagasy ary indrindraindrindra ny firenena iray manontolo hoy hatrany Andriamatoa Rakotoarsoa Jean-Éric.